Tenisany rehetrarehetra hoa za rery tsy matahotra izany aho. Inona no atahorako? Lazaina adala adala miady amin'ny adala. Miady amin'ny adala izany. Ato ilay diaspora fake e, ato ilay diaspora fake ato. Tena ramatoa sans qualité sady sans diplomatie. Menomenona e. Coucou gasigasy. Za irery ary atahorako anisany. Mahavita mandeha mivahiny ao amin'ny Real TV mihitsy le Rolly. Mbola aiza nanaovako azy e? Manana adalako loza, adalako ny nangataka service taty aminahy. Misy pion bulldozer ato mivoaha. Teneno izy hoe adalo tahiana hoe an. Maheno ve aloha nareo? Merci, merci Gasigasy. Maheno ve ry Gasigasy? Bonjour Jeff. Aty Anisy aty izay e, tongava aty raha ohatra mafy be. Io hita amin'ny gare ito izay. Io. La vie est belle. Maheno ve ki nareo? Coucou i Kinavo a! Coucou ndry! Coucou Faratiana! Coucou ma chérie Faratiana! Elaela ki ndry Faratiana! Niova profil ndry dia tsy tadidin'i zoky Tahiana intsony a! Niova profil ndry dia tsy tadidin'i zoky Tahiana intsony fa. Coucou Betsy! Ah maheno tsara! Merci Navy Gracia a! Coucou Raseta! Fako hono ki zay Rosette a! Fako hono zay! Fake hono zay nefa nampiasainy taty! Zay no maha tsy intelligente anazy, zay no maha imbecile anazy! Sady reny ve mba firesaka. Teraky reny tena hoe any am-paladiako tonga dia any am-paladiako. Eny e, iny anie mi-envier anah foana taty an-dafy ary e. Za no nanome cadeau ranomanitra an'iny ko inona no irarahiako an'iny. Donne-moi le truc là, le truc, parce que moi j'ai fait 18%, là ça va augmenter là. Mais maman, il n'y a plus qu'un bar sur la batterie externe, moi j'ai besoin aussi. Il faut charger. Bah, charge le tête ce qu'est-ce Partage. Et bon, il n'en veut Ah pas. non, moi j'en veux plus. Dans le bleu? Ok. Ah, si on entend un truc là, c'est fini pour moi. Merci Willy. Hein. Bonjour Willy. Hein. Coucou Sek. Hein. Coucou Sarindra. Hein. Coucou Antsamray. Hein. On va vraiment habiter à Tours. Merci Navo. Ouais. Ouais. Tiako izay Navo tsy volana volamena sady tsy volana mafy ihany antsika aky fa volana botom-bazaha. Tsika koa nge za mihitsy e. Tu auras bientôt un bar. Hein? Ouais, 3000 balles le mois. Ouais, totalement. Travail. Travail. Ah, lazaina fa bipolaire ah. Fako. Inona koa ty izy ity? Adala. Adalako ny nampetena taty. Adalako ny tangozita tena hoe eo ki mba ataovy ry, ataovy ry. Adalako ny vidiana tena billet. Za hoa tsy manaja izany ah. Za tsy manaja rehefa tsy manaja anahy izany. Stop screaming. Ministra foza orana, ministra tena dia ireny mba vava tena atao any amin'ny eny amin'ny ankalamanjana eny amin'ny mpanao gazety. Nanenenana mihitsy ny nampiakatra tena teo. Ilay antony nampiakarana anazy teo manko dia izao ry reto a. Ilay vavany taty andafy rehetrarehetra ireny no eritreretintsika hoe ho ataony an-tsakany sy an-davany ilay izy. Tsy izay no niseho fa lasa Daya misolo Ravatomanga. Raha nitenenina anay hatramin'ny voalohany hoe izy tsy nanaraka an'iny teny izay. Tsy nanaraka an'iny teny izay satria efa tamin'ny 2022 no efa heno tao amin'ny Miara-manonja ny fikan'iny Daya Kofaly iny sy renentsika rehetrarehetra tamin'ny enregistrement ireny. Ny anahy koa izany tsy azoko aminareo gasy sasany ato tonga dia le mandatsandatsa hoe ah ianao mihitsy no nahatonga an'iny teo. Oui, izaho no nahatonga an'iny teo, naniraka an'iny teo. Marina anie izany teneninareo izany e. Fa aza mifandatsandatsa satria izao raha may ny tranonareo tokony efa navoakanareo aloha ny entana aloha. Hoe aa ho may ity trano ity rahampitso fa ndao tonga dia avoaka ny entana. Azonareo ve? Fa tsy mandatsandatsa hoe efa ady mangotraka. Jerevo tsara fa any Russie, nandeha niady varotra tany Russie tany hoe inona inona. Sao heverinareo moramora ary an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Nareo ange hoa sarotra tenenina e. Hifandatsa fotsiny ato tsy hahavitana zavatra rangahy le mandatsa. Fa mila mifanampy izao. Io foza e, tsisy foza eto sady tsisy krekiraby ary tsisy patsa, tsisy patsa be. Mitovy daholo izao. Raha ohatra ka izany resaka foza izany ny zavatra teneninareo sy tianareo atao ato dia ndana asory daholo le 60% an-dapa nampidirin'ireo ao foza ireny daholo. Fa tsy zahako aty no nitenitenenina foza foza. Reprochena. Ianao ihany nahatonga an'io teo ma chérie. Oui, j'assume. Niteneniko tsara mihitsy hoe ma chérie alefa atao ministre Fanirisoa. Mais c'était pas le cas. Hitantsika tsara izao ilay izy. Misy saina, misy saina fa tsy vitan'ny fandatsandatsana. Ampianarina foana isan'andro. Aza miverina ny zavatra hoe efa nandiso izany fa tonga dia ndao miaraka dia manao ny zavatra mety. Ato tsisy foza, ato tsisy kraby, ato tsisy patsa be, ato tsisy inona ity trondro na trondro gasy na inona, tsisy. Miaraka daholo. Nareo koa anie victime nareo miteny hoe foza, nareo miteny anah hoe enao ara nireny tamin'i Rajoelina izy nanao ohatr'izao izao. Ie, pardon. Nareo koa ange za mba diso e. Samy tsisy mifandiso amin'ny fiainana fa mila manarina, manarina an'ilay zavatra tsy nety teo aloha. Ohatra hoe anatra ho an'ny sisa no mitolona miaraka amin'olona pourri ohatran'ireny izao. Jerena tsara izany izao hoe izy ity olona ity, tena je vous jure, za tsy nahay amin'ny problème an'iny izany mihitsy tamin'ny 2018 hoe nesorina mpitsara iny sy condamné 3 ans d'emprisonnement ferme iny. Tsy, izay moa no nahatonga an'ilay resaka ilay hoe armistice iny. Armezia sa armistice iny? Inona koa moa ny irarahiko an'izany na armistice na armezia na armistice na inona, moi je m'en fous, tsy domaine-ko ange izany e, tsy voatery ho haiko izany. Haiko fotsiny explication-ny hoe raha ohatra ka olona tsy nahavita ny helony dia grâce natao anarany, dia grâce iny tsy mamafafa an'ilay heloka an'iny fa ao foana iny heloka an'iny ary maloto foana ny casier judiciaire-ny. Vao mahita tahiana ao Jeff ataontsika mahita izy izy ary jereva maniraka an'i Rolly nanongam-panjakana 2009 ery ambony plateau mihitsy noho ny amiko sy noho ny amin'i Cynthia. Reny izay ary dia efa atahorana. Inona ilay atahorana e? Inona ilay atahorana? Indrao dia mahita anà vehivavy kely ohatr'ity fa iny Fanirisoa iny mihitsy anie nanome morse anà tamin'izany e. Hoe ndana mankany amin'ny polisy hozy izy dia teny hoe za mahita anà vehivavy kely ity dia araraotiny. Tsy manaraka ny teniny izany an, na vehivavy kely na vehivavy be, marina marina foana. Anjaran'ireo mpisolelaka amin-dry ireo mandinika sy mieritreritra ny hoe ho aiza izy rehefa tonga ny fotoana tsy ho tompon-tanin'i Madagasikara intsony izy atsy ho atsy ny taranany. Coucou Lydia Dane, coucou. Coucou Naty Heritiana. Ilay Ambohimalaza dia izao ny fandehan'ilay Ambohimalaza. Misy groupe ny victime Ambohimalaza. Misy infiltré ao. An, azonareo? Dia io infiltré io tonga dia secrétaire andra bulldozer. Dia tratra. Io no mamoaka ny secret rehetra rehetra tao amin'ny Ambohimalaza. Izay no nahatonga an'ilay hoe omeo ny porofo fa any amin'ny maman'izy Daly maty iny ny porofo. Tonga dia hoe ataovy ny didy fampisamborana perquisition. Dia ao izy ao an, ao indray izy an, mandeha manipuler anareo hoe tsisy an'izany didy fampisamborana izany. Adala zany io madama io hanao an'iny publication iny. Hein? Ray izay. Rehefa nataoko amin'izay ilay hoe nihaona tany ry zareo victime Ambohimalaza, efa tena hoe au dernier moment izy vao nanaiky nihaona an'ireo re olona. Azonareo? Dia nihaona tany ry zareo. Dia izao nataony hoe miandrasa izany fitsarana na 10 taona roa sady teny anavina. Nalahelo ilay ankizy dia nitantara taty aminahy, tsy teneniko anareo hoe iza ilay ankizy a. Fa anisan'ny manana havana tao izy, maty tao, anisan'ny tany izy. Azonareo? Avy eo indray hono nitatatatako ato anaty Facebook ilay izy dia hitan'ny pion, hitan'ny bulldozer tsy manana asa iny, dia tonga dia nantsoiny indray hono ny maman'ilay izy mianadahy iny hoe inona moa izany no tokony tenenana anao any fa raha izany tokony teneninao a, izany tokony teneninao fa manimba anahy ny asako, aleo simba tay ihany ny asa tena fa tena mihitsy mila miala eo fa olona fositra. Olona fosika. Henoy izany ry patron-ny a, manana patron ange izy ao e, fa tsy hoe ministra izy dia faratapony, non, manana patron izy ao. Henoy ity vidéo-ko ity ry patron-ny. Mila miala eo izy, déjà izy maloto casier judiciaire. 3 ans emprisonnement ferme, mbola tsy namita ny saziny fa grâce fotsiny avy amin'i Mickaël nahatonga anazy teo. 5 inculpation. Maniratsira, fonction publique, miaramila, polisy, polisy. Za dia efa miteny anareo, mbola tsisy niniana azondreo anenjehana anah fa iny ataon'iny lehilahy député afaka iny hoe io ny adresse-ny a, io momba anazy a, je m'en fiche complètement. Omeo, ah andana, andana. Andana mitory daholo izay mitory anazy akaikina gendarmerie any France any. Avia mitory! Haingana mitory, torivo daholo haingankaingana. Inona akia ny idirako, inona ny iraraiko an'izany? Andohan'ny avocat tenisany angaha iny député afaka milozotra kely iny? Mikomavoka kely iny? Nosy Rabe, Nosy Rabe ah. Efa io ataoko io. Izany ny zavatra misy izany. Favori nareo matoa attaquer-ny nefa izy au pouvoir, olona au pouvoir izany tompony nefa saingy tsy hidiry henona anarany tsy zakany. Ie, tsy zakany mihitsy ny marina Willy a. Izy mieritreritra fa eo mandrakizay. Izao ny zavatra lazaiko anareo Malagasy, ny olona en transition izany tsy manana droit mandeha mi-signer à gauche à droite, mi-se deplacer ohatran'ireny ohatran'ireny sy ny sisa sy ny sisa, tsisy. Fa ny olona hoe nanongana teo ka hoe en transition izany na refondation peu importe ny anarana omen-dry zareo anazy, mila mandeha any amin'ny fifidianana mahitsy ny tokony préparation ataon-dry zareo. Izay no tokony ho izy. Tsy manana droit izany mandeha mametrapetraka hoe ambassadeur e, ambassade ny ary any ary, tsisy, tsisy, aucun droit izany olona manao, olona mitondra transition nanongam-panjakana izany. Tsy hasolo mihitsy ny olona élu. Ny tiako tenenina ilay olona élu ry vendrana ry imbécile sasany a. Élu izany tsy midika fa hoe élu izany Rajoelina dia izy izany tianao ohatr'izao, izany izany nataony anao. Non, c'est pas ça ce que je veux dire et ce que je voulais dire. Tsy izay fa rehefa hoe élu na ratsy nataony teo na nangala-bato izy ka hoe élu fotsiny. Nisy élection, nisy élection, sokafy tsara ny sofina. Fa moa ve ireny nisy élection teo? Tsy au dernière minute izy nitsangana tery amin'ny 13 mai tery dia nitsangana ohatr'izao izy dia izy hoe nareo ohatran'izao dia tonga izy dia mipetraka indray. Izay izay ny fihetsika an'iny iny berger iny tery. Dikan'izay tsy élu. Fa tsy hoe avadibadika ny resaka amin'ilay maha fo fisainana hoe Rajoelina indray ity na izao ity na izao ity tsisy idirana. Ry aina voary. Élu izany hoe nisy olona nandeha nandatsa-bato tary na Rajoelina izy na Rajoelina. Élection. Manazava ihany aloha za fa za zany niezaka be hoe za mba se concentrer an'ilay vacances fa c'est pas grave an, tsy m'empêcher anahy mihitsy ny hanao ny zavatra rehetrarehetra momba ny firenenareo. Coucou Yaro. Merci Yaro makana a. Cœur sur toi. Kopindry e, kopindry. Atao fitaovana fotsiny ny vahoaka. Jiro ao Dago, tsofotsofina ny jiron'ny rano, mihinan'ny daholo izy izy. Ie. Inona koa fa atao fitaovana mihitsy ny hatramin'ireny Ambohimalaza ireny atao fitaovana. Tsika rehetrarehetra nanaraka anazy tao amin'io Facebook-ny io natao fitaovana fa zavatra efa planifié. Efa hoe il charge plus, il y a plus de batterie. Tsy maintsy tapahako nareo fa ho tapaka ity fa tsisy batterie intsony. Misy ny lalàna RGPD, protection des données. Ny famoahana données en public sans consentement dia heloka. Oui, c'est ça. Merci beaucoup Zafinandro. Raso capture kely ity zavatra anao ity. Efa fantatra amin'ny polisy aty izany rehetrarehetra izany satria tsy en sécurité za. Tsy en sécurité za. Et surtout heureusement zany hoe reo andeha aty amin'ny 23 dia nous ne sommes pas là. Donc sady de toute façon tsika tsy maintsy mandray mesure an'izay rehetrarehetra izay i Zafinandro na inona na inona. Fleur des îles. Malahelo toerana hono nareo Cynthia nefa nareo tsy mila place fa juste mila Madagasikara mandroso sy milamina. Mila Madagasikara mandroso sy milamina, mila vahoaka malagasy tsy miaina ao ambanin'ny 1 euro par jour na 50 € par jour. Mila Madagasikara manana ny maha izy anazy hoe ohatran'ny tamin'ny depuis 1960 hoe indépendant. Mila ny vahoaka malagasy prise en charge santé, tsy misy intsony ny maty any am-piterahana, tsy misy intsony ny maty any anaty hôpitaly, surtout, surtout, surtout santé. Mila malagasy manana zanaka mianatra na mitovy daholo na privé na public. Éducation, santé, social. Mila malagasy ambanin'ny fari-pananana. Ohatra ny hoe karama 500 000 ampiana hoe ity ny fanampiana an-drareo. Mila malagasy miaina ohatranay gasy aty andafy aty voatraité tsara an'ity firenena ity. Misaotra Jesosy fa omenao an'ity firenena ity. Ity firenena ity tena anisan'ny olona manana humanité indrindra eto ambonin'ity tany ity. Tsy hidirako ny aferanareo tsy fitiavanareo anazy. Anton'izay tsy fitiavanareo anazy izay dia izao. Nareo miteny foana fa hoe lasa an'ilay harena. Manome vola ange zareo fa ataon'ny tompon'andraikitra ny dirigeant nareo any am-paosy e. Izay no tsy zakanareo izay, izay no tsy fantatrareo izay. Azonareo? Zareo anie ohatran'ny tolotra ange io, tolotra sy ny tinady e. Tia ny volanareo dia tia ny zavatra tianay aminareo. Fa ilay vola tsy tonga any aminareo. Izay ilay olana. Tsy tonga any amin'ilay firenena fa ataon-jareo any am-paosy dia zareo no milliardaire, multi milliardaire, manontany ny ora. Ohatraohatran'izay. Coucou Francia, coucou, coucou ma beauté d'amour. Mandeha be izy Rosette a! Tsisy olona, tsisy ministra tokony handeha be ohatran'ireny izany satria rehefa mandeha be ireny dia tratran'ny coup de frein dia midona mirindrina an'izay ny tapik'andriny dia vaky. Iny tongony efa bilabila iny mbola ho tapatapaka iny raha vao mbola mandeha foana. Azonareo? Iny daholo ange ny commanditaire ny zavatra rehetrarehetra miseho manaparitaka ny identité akao e. Tsy ataony direct ilay izy fa fantatro hoe à qui je parle, à qui je transmets tous mes coordonnées dia fantatro hoe izy izy. Fa sao izy mitapy fa aty aminahy daholo ny vavolombelona an'izany. Iza no nanao ny billet-ko? Iza? Iza no naniraka nanao ny billet-ko? Olona lazaina adala nefa no natao ny billet. Ça va pas non? Aleo hanao eo reo ry Willy a! Salut madame, tonga ao amin'ny fitondrana zareo dia manao vacances mitety firenena daholo. Voyelle, tena izany mihitsy ny akia Briand. Merci de rien Kirinatina. Coucou Mizara. Coucou, coucou Kiniava. Inona koa ny irarahiko an'iny député afaka iny Nosy Rabe a? Raha mafy iny dia tongava iny aty hijereko anazy. Iny a! Olona efa zéro iny. Raha mafy iny dia tonga aty fotsiny iny e. Dia za no za dia mi-regler anazy aminareo rehefa avy eo hoe izao na izao ny zavatra misy. Tsisy fisaorana Harilala a. Tsisy fisaorana fa tahian'Andriamanitra nareo rehetra rehetra. Zany zany indraindray raha olon-dehibe mijomandoko ireny tsy mba misy retirety. Marary ery, torana ery, matimaty à gauche à droite. Tsisy retirety tsisy iniana. Ao amin'ny fitsarana, olona tokony homena sazy ilay raim-pianakaviana tsy mandray andraikitra amin'ny fameloman-janaka. Izy indray no mitatatata hoe ny ex aloha izao, ny ex aloha izao. Izany izany ny toe-tsain'ilay minisitra anareo foza orana iny izany. Izy no tena foza orana. Hey, d'accord. Hey, pasteur io e. Ie, merci pasteur a. Attends. Et 14 heures, ça a ouvert 14 heures là-bas. Ah. Mais vous allez où en fait? Attends, mais Mélanie, moi je viens de manger là. C'est trop. 5 minutes. Allez, vas-y. Dans le truc là, à la gare. Ny compte-ko roa sy pas été désactivé à cause d'une discrimination. Ah bon, akia ry mahatoky valeur? Non. Manana compte na coucou qui maman ny compte-ko roa sy page qui désactivé après publication nataoko grave be. Mitandremo nareo, zany ny toetrany. Ilay hitanareo ilay miaro Rama iny, iny no manao an'io rehetra rehetra io iny, manaparitaka. Izy hitanareo io manipulatrice tay be. Izy, oui chérie. Tu restes ici et on te rejoint. Ah oui, enfin, je sais pas si j'ai le droit de rester ici ou pas. Hein? Non, prenez vos affaires et laisse le mien là. Allez, prenez vos affaires et après je vous rejoins après. Moi, je vais finir dans 5 minutes là. Parce que j'ai presque plus de batterie. Bon. Lasa les enfants va andeha hanaraka an'zareo ary ty tsisy hanina intsony. Coucou, za efa nahita hoe hivadiana ianao indray andro nefa zao tena nivadiany tokoa courage kia. Merci Jennifer. Zao Tamatave simba. Simba nefa miseho mahavita ry Fleur de Zile fa dia bon. Ireny fanampiana be dia be ireny izao a, be dia be indray ny hanan-karena amin'ireny. Azonareo? Izay zavatra tiako tenena rehetra teo samy naheno daholo nareo, 170 nareo teo. Dia misy nareo mba manao commentaire ao amin'ny page ao rehefa misy zavatra tenenina mba commentaire positif no ataonareo a, mba ahafahan'ny olona misokatra ny saina. Satria raha vao ohatran'izao foana no ataontsika hoe hanongana ry zareo na hanongana n'iza n'iza, izay moa izany tsy dia hoe hanongana ny tanjonay fa hoe jerenareo fotsiny hoe andao miara tsy manaiky an'io io daholo hoe mbola hitarina lava be io transition io dia mila mi-bulldozer miala eo tsika. Satria izao izany ilay zavatra. Valibiraigny ny ameny an'ilay victime Ambohimalaza hoe miandrasa fifidianana, miandrasa fitsarana na 10 ans arany. C'est quoi ça? Publier-ko ilay izy, lasa indray izy manao intimidation an'ilay victime hoe inona no tokony tenenanao an'izany aman'olona fa maninona za raha nantsoinao? Fa manimba anah amin'ny asako. Sahaza tena manimba, simba mihitsy ny asa ka tokony simba hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany sady mandany volam-panjakana mivezivezy any Maurice nefa sady tsy nahazo ny valiny avy any na inona. Izao indray tsy ela dia hoe atao mandat d'arrêt international Ravatomanga. Tsisy sujet afa-tsy Ravatomanga ve ao amin'io fiainana Madagasikara io ry bulldozer a? Sa andeha hi-manipuler deuxième fois an'ilay vahoaka malagasy indray fa tsy nahomby ilay hoe dans 2 mois mila averina ilay 5 milliards de dollars ilay azahoana prime. Nahazo ny daka vody be avy any ny hampanampana ny désaccord bilatéral. Désaccord bilatéral tsy hay tena miteny anazy hoe désaccord bilatéraux. Za miteny armée indray na inona moa ilay filazako teo? Non, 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 il y a pas. Mais attention, je surveille, hein. Je surveille, hein. J'ai pistolet, hein. J'ai pistolet là, hein. Tonga indray le mpangalatra ireto manko ny fa alohanao efa avoakako le pistolet ako ato. Tofiriko ato ireo raha vao manadalana eo. Vous n'avez rien sur moi, hein. Zay mihitsy, zao mihitsy ny nanaovana anazy hoe manao sy mantanao manao mimi, manao mimi etsy sy eroa, raha vao tapaka ity dia tonga dia tapaka ireo olona fa 5 batterie 5% sisa any. Fa rehefa tonga any amin'ny tendrombohitra indray aho manao en direct anareo, averintsika ny en direct rahampitso na ohatran'izany na rahariva. Rahariva rehefa tonga any nareo mety efa matory fa atao rahampitso. Averintsika tenenina daholo ny zavatra teneniko rehetra rehetra teo. Tsisy hoe io mpandainga, io fake, io adala, io armistice, io zao, on s'en fout! Ny la vérité qui compte. Io, tsy maintsy hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra. Zay mivavaka, zay mivavaka fa zay tsy mpilanja baiboly mody manafika io saka manafika io zany zay. Fa zay mivavaka, ny charité anay tsy aderaderanay partout eraka ny Facebook hoe mampiseho fa zay mpivavaka. Zay manana charité à l'intérieur tena forte be fa tsy asehoanay à l'extérieur hoe ampisehoana ny vahoaka malagasy fa hoe masina mody olona zany vao une fois mi-défie an'i Jesosy zany an dia dikan'izay tsy impossible izy tsy mino izy. Dia fanampiana avy any France hozy tsisy miteny. Aa dia iny aloha fa dia le tsy haiko izay tompon'andraikitra an'izany any fa efa nandoa fotsiny akia izay dia izay fa nahazo sy Andriamanitra izany a. Ah dia ity ramatoa ity koa dia misahirana le le izy ity Antsaliry Andrianarison andevo be ity. Allez dégage ny andevo. Allez, oust, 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 oust. Tsy mila olona positif zao. Midina marina ianao rehefa tsy handeha marina izany mila ianao. Ah, fialonana any amin'ny many, relin'ny bira. Tonga konko tena dia any tena tsy tokony manao commentaire ato mihitsy fa fatin'andevo. Ataoko andevo any izay mila olona miteniteny anà be fialonana sy ny sisa eo. Zay. 20 tonnes ny vary, 4 tonnes siramamy, 1500 isa ny tafo. Ny tafontrano 30 tapitrisa ariary ny izany publicité ato fanampiana nomen'i Diana nananananananana. Asakasak'izay hihinana an'izany fanampiana izany eo ry Nosy a, Nosy a. Fanampiana ana mafia izany, tsy vokatry ny fo izany fa werawera tsy maintsy mandeha mba azahoana pouvoir, azahoana mi-avancer à 2028. Il faut réfléchir un tout petit peu les gens parce que tsy vokatry ny fo izany an, tsy fitiavana izany an, sady mbola vokatry ny trafic d'or izany an. Donc a, asakasaka haninana an'izany sa hoe ah tsy maintsy hohanina aloha fa tsy misy, oui hohano fa tsy misy nareo mais anjaranareo misaina pour 2028 ok. Sao adala zao foana no mody atao resaka eto. Adala e! Zao e! Maketsy ny makereo. Adalako nentina talaho tena taty mihitsy hoe io ki ataovy a, io ki zao a, io mba bloqueo a, io fa mi-bloquer indray ty a, io fa zao. Adalako nividianana tena billet. Tena hoa raha mbola tonga aty an, mbola hafa konko zavatra hiseho aty un jour rehefa tsy eo amin'io place io intsony. Zao aloha mbola passeport diplomatique no entina hivezivezena. Fa un jour. Tsisy mafy no Rajoelina sy Ravatomanga teo aa. Fa zany 4 mois à 5 mois zany miraparapa ohatry ny manao rallye, dia tadidio fa mifatram-pandeha any vakivaky tongotra hozy izy bebe anay izay. Ary zany olona mandeha be zany vao une fois tafintohina miaraka amin'iny tongotra bilabila be iny, tonga dia mihinana fa tapatapaka, tsisy intsony. Za miteny anareo an'izany. Et surtout manao tsinontsinona vahoaka, manao tsinontsinona an'Andriamanitra, mpandainga, nanao tsinontsinona ny olona namoky anazy taty andafy taty, zay diaspora namoky tena taty. Raha tsisy volanay 50 € isaky ny 26 juin tena amena ameloma-tena ny hay tena ohatran'io, tsy ohatran'io. Io mba tongava amin'ilay fety 25, 25, 26 juin. 50 € ange reto mipehena amin'ireny sakafo tsisy dikany ohatry ny sakafon'alika ireny e. 50 €. Fa noho ny fitiavana anazy, zao lazainy fa adala ny diaspora. Mba marina.